Tapitra androany tokoa ny fionana tampon'ny vondrona eropeana sy vondrona afrikana izay nandraisan'ny Madagasikara anjara nilazan'ny filoham-pirenena eto Madagasikara. Andriamatoa Hery Rajaonarimampianina fahafa-po tanteraka ny tenany tao anatin'izay andro vitsivitsy sy nisiny ny fionana izay mitondra ny tatitra makasika izay moa ny hiraka manokany MaTV any Bruxelles. Andriamatoa Davidson. Afa-po tamin'ny dian-tany Bruxelles nandritra ny fionana tampon'ny vondrona eropeana sy afrika amin'ny filoham-pirenena Hery Rajaonarimampianina raha ny fanazavany. Zava-dehibe hoy izy ny fandraisana anjara Madagasikara tamin'ity fionana ity. Tsara ny mametraka fa dia nanana an'izay tena anjara toerany mihitsy Madagasikara tao anatin'izany fionana tampon'izany. Ny voalohany dia ny fandraisantsika anjara dia manamarika fa dia efa tena tafaverina eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena ary manana ny anjara toerana eo amin'izany sehatra zany a Madagasikara amin'izao fotoana izao, na eo anatrehan'ny vondrona eropeanina io, na eo anatrehan'ireo tany rehetra zay mivondrona ao amin'izany union eropeanna zany a, na koa miaraka amin'ireo tany afrikanina, satria dia nisy fifandraisana ampirahalahiana mihitsy zany a zay tao anatin'izao a fionana tampony fahefatra izao. Ny fandraisana anjara Madagasikara koa dia zava-dehibe loatra eo amin'ny sehatra afrikanina, satria dia nahavita ny fifidianana isika, fifidianana filoham-pirenena, fifidianana ireo depute ao amintsika, ary zany a dia tao anatin'ny fifidianana zay nalalaka mangarahara ary azo antoka eo amin'ny lafiny raisam-pirenena, satria betsaka ry zareo a no nandray anjara zany a tamin'ny fanaraha-maso a ny fifidianana. Ka taty moany zavatra ny resahana dia mahakasika ny filaminana sy ny fandriam-pahalemana, ary dia ny verina fa ny famitana fifidianana ao anatin'ny filaminana fandriam-pahalemana dia endrika anankiray isehon'ny tena fandrosony demokrasia any Afrika, ary mahatsara ilay fifandraisana eo amin'ny kontinanta roa tota. Ka dia tsika zany a dia anisan'ny endrika anankiray a zay nampiseho ny fandrosony demokrasia zany a any Afrika zany. Nihoana tamin'ireo tompon'andraikitra amin'ny vondrona eropeanina zany a mijery zay fifandraisantsika, mijery a zay asa fampandrosoana, mijery a zay famatsiana ara-bola, dia azoko lazaina fa dia nahafa-po a izany dinika izany a, satria nijerena hoe inaby ny sehatra ny fampandrosoana, ary nijerena tao anatin'izany mihitsy aza moa ny hoe eo amin'ny lafiny tarehy miarika hoe mbola azo ampitomboina ny vola zay hoentin'ny vondrona eropeanina any Madagasikara izany. Ka dia zany dia heverina fa zava-dehibe mihitsy, ary ivelan'izany moa zany a dia nisy a ny fifanarahana tamin'ireo a atao hoe ivelan'ny euro eropeanina zany a tao ny dinika moa zany a tamin'ny banky eropeanina momba ny fampandrosoana. Misy farafaratsiny zany a asa na projet zany a vitsivitsy anakenina ny tena voafaritra tao a, ao ny lalana, ao ny rano a zay ao anatin'izany a, ary misy ihany koa zany a reo zay fifandraisantsika amin'ny tany maro samihafa. Tao moa zany eo taminay androany a ny firenena anglisy, tao ny espagne, tao ny firenena frantsay omaly a zay ny fionana niaraka tamin'ny filoha mpanjakana sy filoham-pirenena frantsay a François Hollande a, dia maro zany a ny fifandraisana zay azo lazaina hoe nisy tatia nandinika ny ampandrosoana ny Madagasikara. Araka ny fitateram-baovao maly dia nisy ny fionany tamin'ny filoham-pirenena frantsay andriamatoa François Hollande, ary isy ny fitsidiana ho tanterahany any Frantsa fa mbola eo am-pandaminana amin'izao fotoana izao. Efa nataon'ny filohan'ny repoblika frantsay ny fanasana ofisialy zany a antsika ho any Frantsa, ka dia hoalamintsika izany rehetrarehetra izany. Nambarany fa amin'izao fiverenana avy any Bruxelles izao no hanaovany fanindrena ny Prime Ministra. Fa dia ny firosoana lalindalina kokoa zany a eo fametrahana reo rafitra rehetra zay tokony apetraka mba entina ampandrosony firenena. Ny rafitra anankiray moa zany ao anatin'izany dia hoe ny fametrahana ny governamenta, ny fanindrena ny prime ministra. Inoko fa
efa samy masamasaka daholo zany zavatra rehetra zany zao any Madagasikara rehefa miverina ny tenako ka dia tsy maintsy hiatrika an'izay tsika satria zany ko dia anisan'ny andrasan'ny vondrona raisam-pirenena mba hirosoana lalidalina kokoa zany. Tompona andraikitra ambony maro no nionany filoham-pirenena malagasy tany Bruxelles ka anisan'ireny ny filoham-pirenenan'ny Senegal Andriamatoa Makisal. Eh bien, nous avons abordé d'abord dans un cadre très amical les relations entre les deux pays. Monsieur le président du Sénégal m'a félicité de ma nomination à la tête de la République de Madagascar. Et nous avons fait part des possibilités de coopération. En tout cas, moi, je l'ai demandé, félicité d'abord des expériences sénégalaises. Notamment au niveau de la conférence des bailleurs. Ça, c'est un point fondamental. Je le demandais d'un partage d'expérience dans ce cadre-là, parce que Madagascar est un pays en reconstruction aujourd'hui et nous avons vraiment besoin de financer cette reconstruction. Et c'est à ce titre que je me suis tourné vers Monsieur le Président, parce que l'expérience sénégalaise récente est vraiment une très belle expérience. Fandriampahalemana sy filaminana, io no lohahevitra niraisina tamin'ity fionana tampony andiany fahaefatra natao tamin'ny Bruxelles ity. Ka raha ny voalaza dia aty Afrika indray no hanaovana ny fionana tampony manaraka.